Amin'izao ankatoky ny fetin'ny noely sy ny fetin'ny farantaona izao mikarakara lalao goavana ary zareo anivon'ny microcred banque. Ny microcred banque moa zany dia tsy mitsahatra mampitombo ny tolotra ao aminy hahafahany manome fahafaham-po ireo mpanjifa. Miisa roa amby telopolo ireo masovoan'ny microcred banque manerana ny nosy amin'izao fotoana izao. Ankoatra ny fampindramam-bola dia manana tolotra maro amin'ny petra-bola ihany koa ity banque ity. Voalohany amin'izany ny compte à vue, izay compte entina ikirakirana vola ahafahana mampiasa cheque na carte bancaire na virement. Manarak'izay dia ao ny compte épargne izay mamaim-poana ary afaka azahoana zanabola ambony dia ambony tokoa. Io compte io dia tsara ny manamarika fa azo alaina amin'ny fotoana rehetra, ary misy ihany koa ny carte bancaire izay ahafahantsika mampiasa ny compte io, carte bancaire izay ahafahantsika manao retrait 24 heures sur 24 heures, 7 jours sur 7. Dia ankoatran'izay dia misy ny dépôt à terme izay compte anankiray ihany koa tena ahafahan'ny microcred manome zanabola ambony ho an'ny mpanjifa izay te hametraka vola ao aminy. Zava-baovao nentin'ny microcred banque eo amin'ny tontolon'ny fikirakirana vola ihany koa ny correspondant baobab microcred. Ankoatr'izay amin'izao fotoana dia maro ny miaramiasa amin'ny microcred amin'ny alalan'ny baobab correspondant microcred. Izy ireny dia tsy hafa akory fa mpiaramiasa amin'ny microcred ihany, mety ho episeria, mety ho boutique hitantsika eny an-tsena rehetra eny. Izy ireny zany dia ahafahantsika manao ny opération rehetrarehetra eto amin'ny microcred. Tsy mila karapanondro ary tsy mila filaharana be fa ny fanamarinana amin'ny alalan'ny lavitondro na ny empreinte digitale, izay dia ahafahanao mikirakira amin'ny comptenao ny miaraka amin'ny numéro de compte sy ny numéro client izay efa nohamarinina mialoha tany amin'ny masuivo microcred. Amin'izao fetin'ny noely izao dia manomana lalao ny microcred banque hatramin'ny 21 desambra izao no ahafahana mandray anjara amin'ity lalao ity. Amin'izao faran'ny taona izao microcred dia manolotra lalao izay azahoana hatramin'ny 3 million d'ariary, ka tsotra dia tsotra ny fandraisana anjara aminazy io. Entanintsika, manasantsika rehetra mba hiditra ao amin'ny compte baobab by microcred, compte Facebook izy io zany, compte Facebook baobab by microcred, dia ataonao j'aime io page io, ary avy eo ianao dia manokatra compte sy manao petra-bola any amin'ny masuivo microcred 5000 ariary farafahakeliny. Raha misy fanampanazavana tiana ho azy moa dia azo atao tsara ny miantso ny laharan'ny tariby 0 34 20 00 650. Tsotra kely, hitany madama apetraka madama amin'ity lecteur ity, hitany madama dia io mandray mipetatondro madama, dia hita daholo momomo madama rehetrarehetra.